Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo fanabeazana ny zanako tokantrano io indray loha hevitra zay raisitsika amin'ity vidéo ity maro ny ray aman-dreny no mitaraina ny amin'ny fanabeazana ny ankizy ao tokantrano ary milaza hoe mahaditra ny ankizy amin'izao fotoana izao. Androany dia te hitondra ity fampianarana ity ho an'ny ray aman-dreny rehetra iriko hitan'ny ray aman-dreny rehetra ity fampianarana ity dia mba handinitentsika fa saody ataontsika kosa mampaditra ny ankizy. Ho raisina tsirairay no fanabeazana ny litera ao anatin'izany fanabeazana izany ary zany mitondrana ny fampianarana amintsika androany. F faizo ny ankizy fahazakapoana lava. Faizo le famaizana zany dia sazy toy ny hoe tsy mahazo an'izao, tsy mahazo makaria, tsy mahazo manao an'izao, zay ny tsara. Toy ny mikapoka fa ny ankizy kapoana lava dia ho tonga mpiady lava, ho lasa brutal, mahery fihetsika ny ankizy raha vao zatra kapokapoana. Faharoa aoka hifanara-tsaina ny mpivady amin'ny fomba fitaizana. Tsy mety mihitsy hoe raha mikapoka ny rangaha dia momba n'ilay zanaka ilay ramatoa. Fa iny ny tena mahatonga ny ankizy ahazovahana amin'ny fady nanovana ny ditra. Fa raha misy zavatra tsy hifanarahanareo dia rehefa any ambadika any nareo mivady no mifampiteny fa tsy ho mason'ilay zaza. N na idada na ineny dia aoka samy modely ilay tahaka. Fa raha vao ny ray aman-dreny mihitsy no mivaralila dia tsy maintsy mivaralila koa ilay zaza. Ny dada sy neny miady lava sy mifamaly lava ao anatin'ny tokantrano dia tsy mandeha amin'izay loany ny fianarany. Ary raha vao ndray mpianakaviana no misotro sy mifoka dia tahak'izay koa ilay zaza. Amin'ny filalana ny ray aman-dreny vao mody dia ohatran'izay koa ilay zaza satria baranahany tsisy mpitaiza tsisy mpifehy izy. Ka aoka ny ray aman-dreny no tena modely alain'ny zaza tahaka amin'ny zavatra rehetra. Asehoy fa entitra ianao nefa malefaka rehefa miteny azy. Ny entitra zany dia tena hoe tsy azo hivalozana ny fanapa-kevitra izay noraisinao. Toy ny hoe tsy mahazo mivoaka tsony nareo efa alina izao. Na inona ho teneninareo, na inona ho teneninareo eo. Malefaka fa tsy mitabataba, tsy mikikika na mandrahona na mampatahotra na maninona fa vao mainka mahatonga lolopo, fahatezerana, fifiretana anaty any anatin'ny zaza izay fitabatabantsika izay. Ary abia banjino ny ananany efitrano milamina lavitry ny fakapanahy. Ny efitrano misy ny zanaka ao dia ampianaro mihitsy izy andamina azy fa indraindray mikorotana loatra na tsy savoritaka loatra maloto loatra dia lasa tsy tamana izy. Ary tsy ny efitrano ihany fa ny tokantrano mitsika amin'ny ankapobeny mihitsy. Raha vao ny tokantrano no mikorotana sy maloto dia tsy tamanao mihitsy ny ankizy. Ary zany mahatonga azy lasa mivoaka lava dia ny fiarahamonina sisa no mitaiza azy. Ataovy tokantrano na efitrano lavitry ny fakapanahy koa zany hoe izao mihitsy toy ny hoe tsy asiana lakile ohatra ilay varavarana fa tsy hoe ao dia idinao aman-trano ao izy dia izy rero indraindray mitondra vehivavy ao izy na manao ny tsy fanao ao. Ary ny izao ho tsapany ankizy fampitiavana ny fehezanao azy. Zany hoe rehefa mametraka ianao zany fifehezana na hoe fitsipika na disipline na fehezanao azy dia azavao amin'ny antony na hatonga anao nametraka an'izay. Ary azavao amin'ny fitiavana azy. Fitiavana azy. Zay zany ny tokony ho tonga anatin'ny sainy. Fa raha tafiditra anatin'ny sainy hoe fitiavana no antony dia mora amin'ny any anao azy. Fa raha ataonao dia ataonao hoe didijadona sy didikofehy lehibe fotsiny hoe zay fotsiny dia zay dia tsy vao mainka ho lasa mpanohatra izy. Anohatra izy ary izay mahatonga ny ankizy hoe lasa mitsoaka miala amin'ny ray aman-dreny satria tonga dia didijadona fotsiny ao tokantrano tsisy fanazavana tsisy nenenina. Aza mitabataba na manambady ny zanakao. Tena tsy fomba fitezana mihitsy ary tsy fanabeazana ilay miteny manao teny tsy voahevitra toy ny hoe kisola tsisy saina tsy mahay ninina vendrana dondrona. Reny teny reny rehefa averimberinao dia mipetraka anatin'ny atidohan'ilay zaza zany dia tena izay tokoa izy. Lasa mieritreritra amin'izay hoe za dondrona, za tsy mahay ninina, za vendrana. Ka tandremo tsara fa zay tianao tenenina aminy dia io teny io mahery io ary miteraka zavatra be dehibe io. Ka tandremo ny teny izay atao amin'ny ankizy. Aza manabaty azy, aza masika aminy fa ny ankizy koa rehefa asiahanao lava dia ho tonga mpamaly valy izy any aoriana ary lasa masika. Ka raha vao ny ray aman-dreny maivava koa ilay zanany. Lasa maivava ho azy koa ilay zanany, lasa manao teny mahery koa. Dia izay tena lehibe indrindra ilay zaida zarao fotoana sy fitiavana ny zanakao. Fa rehefa ny ankizy koa tsy ampy fitiavana dia zany mahatonga ny ankizy ho lasa mivoaka ny ivelany any dia tonga dia manao ny tsy fanao any dia lasa be voky izy ohatra nefa vao 12 taona 13 taona.
satria tsy ampy fitiavana izy ao tokantrano ary tsika malagasy moa tsy dia tena kolotsaina nitazainantsika loatra le miteny hoe je t'aime sy le mity sy le manao câlin sy le maneho amin'ilay zaza hoe tena tia fa tena tokony ataontsika izany ary tokony anarantsika aseho antsika amin'ny ankizy fa ny akabetsahany mampaditrany ankizy koa dia tsy fampiny fitiavana io dia izarao fotoana mba miaraha aminy a manaova zavatra miaraka aminy a fa aza dia hoe avela amin'ny ataony izay rehetralehany fotsiny a ny ankizy atao fitsapana zanakao fa liana amin'ny fianarana ianao zava-dehibe koa ny anarahantsika maso ny fianarana ankizy fa aza avela amin'izao fotsiny fa misy ny ray aman-dreny sasany efa 5 volana tsy nianatra ilay zanany zay vao fatany fa mila manara-maso ny fianarana ankizy tsy karaha tiatsika ho tafita izy fa tsy avela amin'izao na mbola zaza aza dia izao andray andraikitra sy sokatra le misokatra dia hoe aza hidina matrano ka dia ao ny atao hoe fanabeazana fa avelao izy mba handeha hivoaka ho any amin'ny fikambanana ohatra ho any amin'ny koralina ho any amin'ny sampatina skoto sy ny sampana maro sakarazany ao anatin'ny fiangonana fa aza hidina ao anatin'ny tokantrano fotsiny avelao izy ifaneraserany koa sy ifandray amin'ny olona ary ampandraiso andraikitra ampanaovy raharaha ameo anjara andraikitra mihitsy ary ataovy tonga dia andraikitra lehibe hoe mikarakara an'izao manomana an'izao fa aza hoe inona ny aina io inona ny zavatra fantatro fa arakaraka ny anomezanao azy andraikitra no mahatonga anazy ho tompony andraikitra any orinany ary farany aza vao amin'ny ny resaka fitiavana sy ny tontolony aza atao toy ny hoe resaka mamofadiny miresaka momba an'izany fa rehefa tsy resaka an'izany ianao dia ny namany any ambadika azy nanoro hevitra azy makasika ny atao hoe fitiavana ny gazety sy ny boky vetaveta samihafa no hampianatra azy ny amin'ny atao hoe fitiavana fa ianao no miteraka azy ianao no ray aman-dreniny ianao no tokony hampianatra azy ny amin'izany zavatra izany ka dia amba kristianina ry havana dia ny tena zava-dehibe indrindra ambony ny toretrarehetrareo dia ny hoe eto ambavaka ny zanakao ary nenao koa raha ray aman-dreny dia mangatà mihitsy fahendrena amin'Andriamanitra fa hanao mitaizany zanakao fa sarotra ane izany rehetrarehetra izany fa dia ny tompony manome hery ahafahana manatanteraka an'izany aza menatra miova fa raha hitanao fa misy zavatra amin'ireo izay tena hoe tsy ampy ka mety mahatonga ny zanakao adritra dia miova anisan'ny teny mahafinaritra ary tsaroko mandrakariva ny tenin'ny ray aman-dreny mamaneny lava ozy izy hoe raha vao maditra ny ankizy ny ray aman-dreny ny tokony bebaka voalohany indrindra ny ray aman-dreny ny tokony bebaka voalohany indrindra mampandiny teny izany teny izany ka dia hoantsika ray aman-dreny andeha iovintsika fa ny azo ny vanikolakana ny tanina ny rininy tsara zaro amin'ny lalina tokony alihan'ny zanakao fa na lehibe azy izy tsy ala amin'izany dia maheresa indrindra raha nahasoanao izay video izay dia zarao ary asiozay amin'ny koa ny pejy marika 16 fa mbola maro ny fampianarana ho hitanao ao anatin'ity pejy ity misaotra tompoko